Tsy mifidy saranga. Nosoratan'i. Tojo Nirina na Nirina Andria. Ireo hamelona ny tantara. I Aina, Larissa, Felana. Herimamy ary Tahiry Frédéric. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Tsitohaina ary Naja. Oay! Kotsa daholo ny akanjoko. Fa iza no nanao an'io teo? Fa ahoana koa izao e? Fa nareo ve tsy mijery mihitsy e? Jereo raha tsy lena hatrany anatiny mihitsy. Hay kay ndry! Tena azafady akia, tsy fananiko anie iny e! Sady tsy nampoiziko koa anie hoe hisy olona handalo e! Tsy manaiky an'izao kosa ry Fenosoa a! Aleo azeriko daholo ireto zavatra ndry ireto. Zay! Antray kosa akia! Dia tsy mba misy fampiresahana akory ve fa tonga dia ny fivarotako mihitsy no siparan-dry ohatran'izao? Jereo raha tsy simba daholo ny entako! Ataovy ihany ry kala a! Raha mba nijery tsara izao ndry a, dia tsisy an'izao mihitsy. Midedava ry kala vola hamerenana ny fatoantoka a! Tsy maintsy manolo an'ireto indray izany. Andraiky. Dia aiza nefa no hahita? Fa tsy feno soa ary ve hitako ny tsikin'ny zavatra eo ambony arabe io? Tena izy mihitsy io. Aleo rangahy no tonoko eny. Fenosoa! Fenosoa! An? Thomas, fa maninona aty koa ianao? Ka hitako sahirana be ndry dia tsy maintsy nanatona ako. Dia izao hitan-dry izao. Fa aleo aloha eh ndry sady ampiako ihany. Ok izao ry Thomas a! Jereo anie raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona e! Enao nefa ity jereo fa madio be sady mihaja be. Fenosoa a! Aza miraharaha an'izany hoa! Ary andao tsika hiala eto amin'izay. Ao fa soloiko ireo entana potika ireo. Ok izao a! Thomas kosa izany. Tsisy an'izany re a! Andraso aloha hisintona vola vetivety etsy amin'ny kiosque etsy. Io ve lesy no ataon'ilay namana? Tena menatra raha izaho teo aminao. Marina e! Jereo anie ny fomba fiakanjony e! Ohatran'ireny sipa avy any am-bayaka ireny. Andana ny lalanao zorana e! Tsy hitako koa izay ataonao aty aminay aty. Jereo hery raha tsy miandry anao etsy fotsiny. Mba miteny fotsiny aho e! Sipa tsy haninona tsy haninona io ve lesy dia erany? Tena manambany tena ialahy ka! Hum! Tsy efa miteny anao ve izaho hoe aza idirana ny fiainanay e! Ndana ataovy tsara ny asanao. Tena aleo ary tomany dia hody ka! Isaka miresaka izao ve izy angaha tsika dia misy migafy ohatr'izao foana? Mba rahoviana ary aho vao mba hanana ny tsaramasoandro e! Fenosoa a! Aza mbola mandeha moa e! Tsisy dikany aminao ve ny fisiako eto e? Aleo ny vavany tsy tia ho any. Fa inona no tianao ambara e? Izany ve dia mbola mila hazavaina be aminao e? Tsy mba efa fantatrao amin'izao fihetsiko izao ary ve e? Thomas, tsy mpaminany anie aho akory ka fantatra izay ao an-tsainao ao e! Eny ary fa izao ary, manam-pitiavana anao aho. An? Maninona tsara? Izany hoa, tiako ianao. An ry Thomas, aoka izao. Tsy afaka miaraka isika. Tsy hoe akory ny fahantrako na manao fitafy ohatr'izao aho dia moramora aminao no hambabo ahy. Tsisy izany an! Sady aleo koa aho handeha hody fa mbola betsaka ny zavatra ataoko any an-trano. Oay, saika hadinoko. Misaotra tamin'ilay vola nomenao iny. Dia atsaharo hatreo koa ny fanampianao ahy. Lasa mampisy olana amin'ireo namanao. Lasa aho e! Fenosoa a! Andraso vetivety aloha e! Inona ary ity? Ary avelao ny tanako ka! Tena lasa ihany izy marina. Pssss! Aleoko rangahy mody amin'izay a! Any an-trano indray aloha mandinika ny tokony hatao. Mirodana izao mihitsy ve ilay fiainako e? Eh, manahirana ka. Feno soa kely, trano bongo kely. Eh, ah, aleo mahandro sakafo fa tsy laozako mandefa vinany eto fotsiny. Ody e! Ody akia ry Fenosoa a! Fa izy indray ary izao mandondom-baravarana efa amin'ny andro hariva be izany. Sa ve Thomas? Fa raha mbola iny kosa aloha izany an, dia omeko ny hafatra indray. Mbola tsy ampy azy aina angamba ilay teniko farany iny. Misy olona ve ô? Hay kay feo ana vehivavy, tena efa manomboka tsy mahare intsony koa izany sofiko izany ko. Ho avy ô! Hay ve Elia e! Nahareo ky ela vao mamaly ka! Fa inona no mahavariana an-dry ao e? Mandrosoa aloha ky aty an-trano a! Avy eo tantarako an-dry ko. Ka tantarao amin'izay ary e! Zay akia ilay zava-niseho a! Lasa mankahala an'ilay tovolahy aho farany. Tena mafy koa akia izany. Ary maninona anefa raha miresaka aminy ihany ndry e? Dia tsy raharahiana izay vavan'ny olona any. Ataovy hoe mafy ndry. Efa tena mezaka akia aho. Tsy mety mihitsy ny saiko e. Humm! Ajanony ihany aloha izany resaka izany e! Fa aleo mba mahafinaritra indray ny resahana. Aiza ve dia efa zavatra mampalahelo ny tontolo andron-dry dia mbola izao ihany ny niafarany. Tsy aleo ve mba asiana zavatra mahafinaritra e? Sa ahoana hoy izy ndry? Mety izany ka! Fa ahoana koa ireny fikan'i Ratôma ireny? Ohatran'ireny azon'ody ireny ve rangahy? Zao tapaka hatramin'ny famatsiana bac mondial mihitsy. Efa tsy atao mahagaga e. Fa raha mbola tratrako aloha dia ataoko maivana ohatran'ny voromborona. Za tsy manaiky ambanin'iny izany. Zay mihitsy e. Fa zao marina hoa. Ahoana lesy? Dia ahoana marina izany programantsika hariva ka? Tendako mantsy e. Efa mangidihidy toaka mihitsy ka. Zay indray izao ny olana. Fa angaha dia tena hoe tsy misy mihitsy any amin'ilay e? Na dia 5000 aza? Andraso aloha jereko ny ato am-paosiko ary e. Ah, misy ity ka. Tena hoe 5000. Fa nareo reto moa zany dia tsy mba eo afaky ny hiova amin'io zavatra ataonareo io mihitsy an! Maninona anefa raha mba miova amin'izay e? Fa ahoana? Tsy hivy anie ny antony andehanantsika aty fa hianatra e! Ehe! Akombony kely ity vava mipetsopetsona io an! Sao dia mahazo eo? Aoka ry reto izay a! Inona ary ity? Jereo raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny ankizy. Fa nareo roalahy ve izany dia tsy mba azo alamina mihitsy e? Aleo hiditra any am-pianarana fa tsy. Ary tandremo sao dia miantsoantso anah a! Manomboka androany dia tsy namanareo intsony aho. Mazava? Eh, lasa koa e! Izay akia fa mandra-peo ndry a! Efa maneno koa ny kiririoka anareo. Eny akia, mazotoa ndry. Teny elah fa atampy. Hum, aiza akia? Iny e! Aleo handalo eo fa ataoko mahitsy ity androany. Tonga dia tobasako amin'ity rano maloto be ity ity io anio. Zay! Fa inona indray ary izany mirokoroka be eo ivelany ao izany e? Tena tsy azoko mihitsy. Andraso hoe jerena. Hay, simba ny akanjoko. Fa maninona an-dry any tobasan-dry rano e? Fa inona no te hitako? Loza fa kavia ny fanasina an-dry Fenosoa. Tena sipa kely tsy mahay menatra. Fa inona foana no tsy atrinao amin'i Fenosoa fanasina? Fa maninona izy no dia ankalaina tahaka izao? Nangalatra ny fanananao angaha izy? Sipa tsisy ilavana azy. Fa ho aiza koa ialahy e? Tss, aleo ankizy ho any a! Inona koa ary ty ohatran'ny dita miraikitra be ty e? Le pro hariva masahana tsara e! Ahoana izao io akanjon-dry lena be io akia? Sady feno fotaka. Dry, fa inona koa no mbola anarahanao anah e? Andana ianao mandeha any ka! Tsy efa niteny anao ve aho hoe aza manaraka ahy e? Fa ahoana e? Za anie vonona hanampy anao ry Fenosoa e! Mba miangavy moa akia an! Tsy ilaina hoa! Ary andana ianao mandeha any fa tsy. Fenosoa a! Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Andana ianao mandeha any! Eny ary e! Andeha aho fa zao no tsarovy an! Inona e? Ary haingana fa maika hakatoko ity varavarana ity ka! Tsy lava resaka ry Fenosoa fa zao no ataovy ao an-tsainao a! Tiako foana ianao ary vonona foana aho hanampy anao hatramin'ny farany. Ishi! Tena tsy niraharahiany mihitsy aho marina. Amin'izay mbola nakatony mafy be koa ilay varavarana. Fenosoa, tiako ianao. Dia tena hoe izaho ve no nahavita namoaka vava be ohatr'izany e? Tena azafady ry Thomas a! Tsy fombako ny manao fiteny ohatran'ireny. Izaho anefa tsy mba mana-namana ankoatra anao. Ah, Ratom a! Andraso aloha e! Ratom e! Andraso aloha! Fa inona koa ny an-dRahely? Hum, fa nareo koa ve tezitra amiko e? Tsy azoko mihitsy an! Fa misy inona? Zao a! Afaro tsara fa nasina mba tsy hanao toetra ohatran'ireny intsony. Tadidio anefa fa raha mbola mitohy izao a! Dia tapaka hatreo ny finamanantsika. Mazava? Ao lesy fa goziko izy a! Tena marina anie efa manomboka tsy dia tiako intsony koa ny toetrany e! Dia gaga aminareo mantsy ako mbola miresaka be aminy koa. Ary andao hiditra any am-pianarana fa tsy efa tonga koa ramose. Oay tokoa. Ndao ary e! Thomas! Thomas! Toa tsy maheno mihitsy anie izy izany e. Mba hanaovy crédit carte kiray madama dia misy chocolat e. Dia mpampio an'ilay biscuit kely anankiroa e. Misaotra tompoko. Ary aleo amin'izay mandeha mody fa efa azoko reto. Thomas! Inona ary ity mody marenina be ity le? Ah, Fanasina, fa manao inona aty koa ianao? Mba te hahita anao ako. Ary ho anà angaha iny biscuit iny lesy? Ty ve? Tsy ianao mihitsy ity nividianako an'ity ka. Efa voarainao izany ilay hafatra tany amin'i Hery? An? Hafatra? Hafatra inona koa izany? Tsy niteny taty amiko izany izy ka. Hay, ao ary fa averiko dia sokafy tsara ny sofina. Raha mbola tianao ny hiresaka amiko dia tsy ilaiko intsony ianao ary fadio ny migafy an'i Fenosoa. Mazava? Antraiko kosa lesy. Mbola fitiavako an'lah anie matoa aho miteny e. Fa tsy sanatria akory ka tsy fitiavana. Vehivavy ohatrin'ny iny ve lesy no iarahana atao namana? Ka tsisy idiranao hoa zany. Ary azafady ianao andehanako fa miandry akoho zay ny any an-trano. Thomas, tiako anie elah e. Maninona tsara? Saro-piaro aminao aho, izay no tena anton'ireny. Tiako ho ahy ianao. Ataoko hoe adala ianao ka ho tezitra. Ianao anie ry Fanasina vehivavy dia sahanao mitovy fitiavana amiko. Mbola tsara ve ny sainao ity e? Fa tsy ity ve ilay bandy tenenin'i Fenosoa tamin'iny? Ary iza koa izany sipa degany be izany? Andraso e! Humm! Ity kay ilay vehivavy niady aminy foana. Ary andraso hoe ianao no izay resahany e! Thomas, mba miangavy moa e! Tiavo moa lesy ah! Amin'ny fomba ahoana anefa e? Notefeko masaka tao amin'ny voalobo-java izany izy ity an! Ary aza banana ohatr'izao ny lalako ka! Maika hody aho. Ary raha mbola tianao ny hiresaka amiko dia ndana mody. Efa hoe tiako ho ahy elah. Ry razako ô! Inona izany reko izany? Sipa mikaoty lehilahy ry tony e! Tena tsy mahalala menatra mihitsy izany ravehivavy. Miala eto ny mety. Tonga dia any amin'ny trano feno soa izao dia izao. Salama ve ndry aloha e? Oay! Elia marina! Salama tsara akia! Tonga harivariva izy izany a! Fa misy inona? Mba mankaty amin-dry izao akia! Ahoana ny tontolo andron-dry? Mba mahafinaritra ve? Mino kosa fa tsy ohatran'ny taloha intsony a! Sady ohatran'ny falifaly be izany ndry androany fa ahoana? Tsy izany akia fa mba nandeha indray aloha ny tsena androany a! Dia mba mitondra vola mihoatra kely toy ny mahazatra e! Tsara be izany! Sady mba nitondrako an'ireto zavatra ireto koa ange ndry e! Akanjo, pataloha ary telefaonina avo lenta. Tena misaotra betsaka akia a! Tsy arakarak'ilay namana neritreretiko mihitsy. Fa ahoana ka? Ka misy anie akia ny namana mamingana an-dry fotsiny e! Ndry tsy manao n'inon'inona indray ve akia no soketena amin'ny zavatra ataon'ny hafa? Aleo akia mahita hoe na amin'ny mora na amin'ny sarotra dia eo foana fa tsy voatery hoe tsy maintsy vola na mitondra zavatra ihany no mahasoa. Marina mihitsy kia izany a! Ka ndana aloha anaovy ireto jerena e! Aiza ve dia tsy hahita ny hanaovan-dry an'ireto kosa aho. Andraso vetivety ary e! Ahoana? Mba mety amiko ihany ve? Waouh! Ao tsara kosa! Tonga dia miova be akia! Tsy mitovy ohatran'ny Fenosoa hitako tamin'ny voalohany intsony fa tonga dia ilay Fenosoa vaovao, ny volo sisa no amboarina kely dia efa ok. Aiza koa ki? Be dia be indray izao mibandy tara amin-dry ary tonga dia midepr. Asa mba mahita lazaina eo ki a! Marina izany ko! Fa hono hoa, fa tsy ity ve ilay bandy sy ilay sipa tenenin-dry tamin'iny? Aiza akia izany? Jereo ireto amin'ny sary ireto. Ao hoe jereko? Oay! Toa maso fanasina ireo, fa maninona akia ireo ka? Kaoty lehilahy ny an-dry ry kala? Maninona tsara? Tena hoe mikaoty lehilahy ve akia? Eny hoa! Tena za ndray menatra. Sady amin'io hoy ndry. Ie, maninona? Mitabataba be ilay sipa mikaoty azy. Ary izay izany no mahatonga an'i Thomas mankahala ny fanasina sy miaro ao foana ireny e. Tadidiko izy niteny ahy tamin'iny hoe tia ahy hono izy. Ndry! Fa inona koa ity mampidororo an-dry tampoka teo? Ndry! Fa inona koa ity mampidororo an-dry tampoka teo? Sa nisy Andriamanitra nandalo teo? Ah, dia ahoana lesy Ratom? Inona no malaza any? Elaela nareo tsy hita fa taiza foana le? Mahamay be any lesy le boss ry bainina. Dia aleo mihitsy aloha ny tirava e. Hainareo tsara mantsy fa antsika tanora anie no hoavin'ny firenena e. Zay aloha dia marina e. Marina ihany le cause-là hoe ihany trano aleha aty e. Sady hitako hoe mandany vola ny ray aman-dreny fotsiny lesy raha tsy mahazo vokatra tsara. Efa kopy ialahy e. Tadidin'lah moa isika le nifamaly farany iny? Ie, tadidiko tsara iny ka. Fa maninona lty? Saika ndeha hiditra Carax anie lty izay fanasina dia tonga teo avaravarana aho dia lasa saina tampoka teo. He raha mba nampiako fitaovam-pianarana moa ity vola ity dia maninona moa? Amin'izay ao an-trano tsy ho sahirana intsony. Tiako lesy rehefa tonga saina daholo ireo tanora mitovy amintsika. Fa ny olana mbola tsy voavaha aloha hatreto dia ny hoe. Ahoana Ratoma? Raha vita fianarana daholo moa lty ireo tanora ireo, raha vita fianarana moa lty ireo tanora ireo, dia misy asa tandrify amin'ny fianarany ve? Izany hoe tokony hisy asa maro isan-karazany izany eto amintsika hoy zalahy. Amin'izay tsy mila mitady expérience plus 3 ans sy ny sisa e, sa ahoana? Zay indrindra lesy a! Ary andao amin'izay hiditra f'efa maneno koa ny curic e! Ndao ary e! Ary niverina niresaka indray anie i Hery sy Thomas izany e! Dia inona nefa ny resak'i zareo teo? Tabataba be koa moa aty am-pianarana dia tsy misy zavatra henoko mihitsy ko. Ary aleo izany hiditra ka. Ah, Rahery a! Bonjour elah. Bonjour ndry. Odry! Fa tsy ça va ve elah zany e? Fa toa malaina miresaka? Mbola mifantoka ato amin'ity lesona iray ity akia. Tena tsy tafavoakako mihitsy e. Raha Tom izao mahay an'ity ko. Ireo koa tsy hita hoe aiza na aiza teo. Fa nanomboka oviana hono i Hery mba nivaky loha an'ity fianarana ity? A? Izao hitan-dry izao ka. Latsaka izany ny Fanahy Masina? Aza mampiomehy lesy a. Dia ahoana grama rahariva? Fa grama inona moa izany e? Ohatran'ny tsy arako a. Fa misy inona rahariva? Hery kosa rangaha. Fa angaha tsy handeha hikaraksa indray tsika rahariva e? Sady efa nanomana bobo maromaro mihitsy aho ato a. Aleo aloha hianatra fa nasina a. Fa voa fanafodin'ikala ratsy iny daholo ve nareo e? Tsy azoko mihitsy. Shh! Fa hitanao nga za naka an'izany tany amin'i Fenosoa? Na tany amin'i Thomas ka, hein? Asa! Shh! Dia akombony ary ny vava rehefa tsy mahita. Ary avelao aloha hianatra fa tsy tsy misy ifantohana mihitsy ianao ka. Ie, lasa koa e! Oay, Fenosoa, fa nga nareo mbola tsy niditra ka? Aa ka, mbola. Miditra amin'ny sivy izay. Fa ahoana? Ah, sao dia mba afaka atoron-dry aky ity lesona ity fa tena tsy tafavoakako mihitsy a. Fa inona ilay izy e? Ary lasa niova be ny Hery e. Sambasambana i Tasy mianatra be ohatran'izao. Fa ahoana ary e? Sady tsy miaraka amin'ny fanasina ihany koa. Eh, toa lasa saina be ho an-dry izany. Sa ve gaga an-dry hoe mahita an'io ohatran'izao, hum? Tena gaga mihitsy aho a! Za mantsy tsy mitovy saranga aminareo ve dia mba hoe ho resahanareo e? Eh eh, tsisy an'izany io e. Tsisy an'ny tsy mitovy izany ry Fenosoa a. Izay foana anie mahatonga ny gasy tafita hatramin'ny ela e. Tia manambany loatra. Nefa hum hum, samy gasy izao ihany. Izay aloha dia marina e. Ny tena ahitana an'io anefa dia aty an-tsekoly. Nefa anie tsy hitondra mankaiza akory e. Izany ne hoa e. Ah, hiditra amin'izay akia fa miditra tsikelikely koa ny mpianatra. Fa ndry izany mbola hiandry an'i Thomas? Aa ka! Tonga dia hiditra koa aho fa mbola misy laza adina ho vitaiko ao. Eny ary. Mazotoa ndry e. Eny ary ko. Mila mihetsika ndry ry Fanasina fa lasa feno soa daholo ny naman-dry rehetra an! Indrindra fa i Thomas. Hanao ody fitia ve? Dia ahoana raha mivoaka alina amin'izany? Sa ve vonoina dia atao mitondra takaitra any iny Fenosoa iny e? Ah, amin'ny firy ary izao? Amin'ny 9 ora alina. Hum. Aleo maka torimaso amin'izay fa ny alina mitondra fisainana ka. Tratrako ity androany. Ho aiza ity e? Endrasako eto anelakelan-trano eto ity androany. Tena faly be mihitsy aho androany an, fa tena nanomboka niresaka amiko i Hery, ary tsy nanahirana ahy intsony koa ny miresaka amin'i Thomas. Soa ihany fa tsy tezitra amiko izy tamin'ny resakay farany. Vita ihany koa iny ny fanadinana, dia aleo maka aina tsara aloha izany rehefa tonga any an-trano. Fenosoa a! Vita ve ny examen e? Fanasina, fa maninona aty ndry? Dia inona no ataon-dry eto? Saika hiteny fotsiny aho hoe nanahoana ny examen an-dry tao? Mba mora ihany ve aky? Fa inona izany no tian'i Fanasina atao? Tena mila mailo ndry ry Fenosoa a! Humm ie, azo efiana ihany ka. Fa nga nareo tsy mianatra tsony ka? Fa inona moa no idiran-dry na mianatra na tsia e? Ary izany aloha tatavo e! Tiako ny fanampiny! Mama! Marary be ny kiboko! Ay! Ary aleo amin'izay atosika ohatran'izao amin'izay tapaka any ny tanana io. Maty aho mama a! Mangirifiry be izany vatako izany. Ary toa efa hariva be izany andro izany. Aleo aloha mitsangana moramora dia miezaka mandeha ihany. Ay! Kaiza kaiza Rahery e? Nanao ahoana ny examen tao e? Ratoma a! Natao antsika nahita mihitsy e! Raha tsy kôzila tamin'iny aho ohatr'izay nga nisy natokona. Zany a! Hay tsara aloha rehefa tonga saina bainina. Hum, fa tsy zany ihany elo ty e! Fa misy inona koa ity? I Fenosoa letsy no tena nanampy ahy. Nisy devoir zay mantsy niara-naina tao dia izy no nanampy ahy ko. Soa fa nivoaka tany amin'ny fanadinana dia mba moramora tamiko nanao azy e! Tsara kosa lesy zany ka. Fa ny tena an'izany marina ity elah! Fa mba tazataza lava eo aho Fenosoa e! Efa ela ihany aho teto fa mbola tsy nahitana azy mihitsy mantsy. Hum, tena tsy koboko mihitsy a! Hum, fa ahoana? Ka tena tsy fomba mihitsy anie ity izao e! Hum, dia inona no atao amin'izany ka? Sa hitanareo ny tranony an, dia ankanesana any? Tena iny indray izao no tsy hitako a! Fa eny amin'ny manodidina an'Anjara Anjanahary eny hono izy mipetraka. Fa mirava amin'ny firy aloha nareo androany e? Ah, mirava amin'ny 9 e. Fa, fa ahoana? Ka izay koa moa rava amin'ny 9 dia andao hiaraka ho any Anjanahary any e. Dia any indray tsika mahita ny tokony hatao. Tena tsy mandry mihitsy mantsy ny saiko. Tsy hay hoe misy inona ary. Hum, inona ary ity e? Ao fa hiaraka amin'ny lava eo e. Ah, eto ihany ny fotoana. Ok ary e. Hery, fa elah nga mbola tsy hody? Andao lesy a! Sady efa tapitra ihany koa ny fianarana. Hum, fanasina. Andrio aho toa tsy hitahita mihitsy e! Fa taiza foana? Mbola misy olana letsy teo amin'ny fianakams dia tsy maintsy nandamina kely an'izay aloha. Zao ilay izy vao mba milamina. Dia ahoana hoa ilay teniko teo? Tsy hifandombera ve tsika? Hum, hay moa! Tena azafady akia fa misy zavatra tsy maintsy lehako avy eo. Dia mbola tsy afaka amin'izany aho e! Aleo rehefa milamindamina ny fotoana dia antsoiko ndry. Amin'io isika hanala azy be mihitsy e! An? Fa ndeha ho aiza nareo? Tsy haiko fa mbola hiandry an'ilay namako eto aho ka. Izay mbola tsy andehanako mody io izao. Fa iza ity izany? Efa iny manatona antsika iny ara izy ka. Tena tsy mety kosa akia ny ataon'izany fanasina izany a! Nga hita e! Izao ny hetraketraky ny sasany. Raha tsy nahay nianjera anie akia aho ka tapaka ny tanako e! Jereo ity izy raha tsy mangana be. Tena mafy kosa aloha izao e! Fa raha hitako mivantana izany olona izany dia ampahafantariko ny anarako mihitsy. Tsy ilaina akia ny miady a! Aleo izy enjehan'ny eritreriny any e! Dia ataon'ny olona ohatr'izao foana izany? Mba akia manan-kambo a! Tsy hoe manao fitafy ohatr'izao dia mandefitra foana. Aa ao a! Ody e! Ody ô! Tena tsy misy olona mamaly mihitsy ity ato a! Andramo dodomina ihany aloha e! Mety mbola sahirana angamba izy e! Fa sira lahy fa ato ny tranony a! Tsika mijaly marina ely ty niara-naterin'ilay tovovavy kely teo e! Koa hoe tsy ato ahoana? Hum, mba miteny fotsiny lesy ah! Ary misy mandondona anie akia izany e! Ohatran'ny tsy maheno aho a! Endry ve izany e? Iza koa akia izany a? Sa ilay ankizy ao ambadika ao indray? Mandreraka mihitsy anie akia ireo ankizy ireo e! Alefan'ny zareo aty foana ny baolina ny zareo. Tena kamo be aho haka an'izany ka. Ry ity ki ka, aleo andehanako dia ho teneniko mafy. Fa nareo ve tsy azo. Oay! Tena azafady fa noheveriko fa ilay ankizy mpanao baolina tatsy ambadika tatsy nareo dia saika hivazavaza be aho. Tsy maninona akia. Fa hono hoa, ato ve Fenosoa no mipetraka? Fenosoa? Ie, ato izy fa ahoana? Mpiara-mianatra aminy re izay roa lahy. Kilasy fotsiny no tsy mitovy. Ie, ato izy. Aleo angamba antsoiko vetivety izy a! Ary ato izany kala ratsy iny no mipetraka? Izao ve rangahy toerana misy an'i Fenosoa dia misisika manko ry Thomas? Tena tsy azoko mihitsy. Inona izany no atao ao? Tazatazana eto ve sa... Gaga be an tenenin'i Elia hoe misy mpiara-mianatra mamangy. Ka tsy mandry mihitsy ny saiko hoe ahoana ary Fenosoa no tsy tonga nianatra e. Dia nankenesako taty mihitsy ko. Zao e. Zao efa hitanareo zao. Hum, ary tena mivoa tsy mangana mihitsy anie izy izany e. Dia fantan-dry ve ny nanao an'io zavatra io ky? Izany fanasina izany hono e. Fanasina? Hay mbola iny ihany? Tena vehivavy tsy vanona mihitsy iny ka. Efa niteny anie za hoe mila faizina kely iny e, nefa izy tsy mety. Ary manja kely kosa ity naman'i Fenosoa ity a. Hum, sambatra be aho raha izao no mba. Inona akia no arosan'ireto vahiny ireto a? Aiza dia resaka eto fotsiny ve? Aza dia misahirana re a! Izay koa anie tsy hijanona ileto fa handeha. Marina tokoa izany. Aleo hividianako zava-pisotro vetivety e! Tsy lavitra be anefa etsy fotsiny aho e! Ah, sao dia mba tokony hiaraka aminao ary aho e! I Elia moa izy teo? An? Andao ary e! Tena lasa midobodoboka be izany foko izany. Calme ihany aloha ndry ry Elia a! Fa inona koa ary ty ataonareo mihazohazo eo ty fotsiny e? Fa tsy mandeha izay zavatra hovidiana ny andehanana. Aleo fa handeha ary izay aloha e! Fa efa tsy dia maninona intsony ve ndry? Mbola sahirana kely aloha aho amin'ny raharaha ato an-trano e. Dia Elia aloha no manampy anà mandra-pahasitranako. Hay! Fa inona ndry marina hoa izy e? Ohatran'ny hoe mpirahavavy izany mantsy nareo? Hay, mpiray tanàna tany an-tanety be re izahay ah. Izy moa efa afaka baka dia tonga dia nifindra taty Antananarivo. Izaho kosa mbola nanohy. Efa miasa izy amin'izao. Izaho mbola hitanao izao manohy fianarana izao. Tena lalina izany marina. Ao fa vonona hanampy an-dry hatramin'ny farany e. Thomas ô, tena azafady lesy tamin'ilay fihetsiko iny ah. Tsy sitrapoko ny teny an'ireny. Efa fantatro ry a. Izay no nahatonga ahy tsy taitra intsony. Fa nisy zavatra nangatahako taminao tena mbola tsy novalianao ilay izy a. Efa ela ny ihany fa mbola tsy nahazo valin-teny hatramin'izao. Ilay resaka fitiavana ve? Ie. Humm. Ohatran'ny nahita ny fanasina izany aho teo a. Sa ve olona mitovy fotsiny e? Hafahafa izao. Tena mila kôzina raha Tom fa tsy pince intsony ity. Fenosoa ity ohatran'ny mbola tsy afaka manoatra raha sanatria ka. Fa inona tampoka teo no nahazo anao mangina vetivety teo? Ah, ah, tsisy ka. Manafin-javatra amiko ery fa inona ary? Aleo aloha zareo hangata-dalana izay ah. Efa mihariva koa ity ny andro. Izahay roalahy koa mbola samy manana ny trano fidiana. Te handeha ve izany nareo roalahy? Aza matahotra re fa mbola mitsidika eo foana izahay a! Ary naharitra be tao kosa ry zareo izany a! Aleo mody dia any an-trano mihevitra ny tokony hatao e! Olo ty Ratom? Ahoana lty? Tena misy zavatra mampanahy ahy lty a! Fa misy inona? Momba Fenosoa ka. Maninona izy? Manahy sao hisy hanao ratsy lesy izy e! Sao lesy tokony hijanona eto ihany aloha isika e! Marina e! Elah ve adala e! Andao hody! Sa mahita an'i Elia indray dia mody tsy te hody a! Ndao ary e! Hum, mety ho marina ve? Nefa mety ho diso koa e! Tena tsy maintsy hiverina eto aho rahalina fa tsy matiko loha ilay hitako tamin'ny maraina teo a! Eh, olo-tia e! Fa inona koa ity mampitolona be anareo ity e? Tsy ny lalana no zorana? Ndao ary e! Aleo mitapy fety aloha fa raha etsy mantsy toa dia kobo be. Vakeny eo fotsiny aho. Mankarentsofina be koa izany feona saka sy vorondolo izany ka. Dia tsy maheno an'izany mihitsy ve ary Elia sy Fenosoa ao? Odry! Fa inona koa ity mahazo an'i Kala toa ohatran'ny misy zavatra manindry azy sady mingongona tsy hay izay tiany lazaina? Marina raha tsy mpamosavy io e! Jereo izay mikasika ery marina. Ary inona koa izany henon'ny sofiko izany e? Ary manomboka mivoraka be koa izany lohako izany. Tena efa trop kosa rangahy izao e! Aleo tonga dia tsofina ity kirioka ity dia mivoaka daholo ny olona amin'izay ka. Sady amin'izay tsy afa-mitsoaka intsony mpamosavy vavy io. Fa tena sahy aleo lahy ry Hery a! Izay kosa fa nijanona ilay rivotra nifofofofo sy ilay feo vorondolo teo. Izany ary raha tsy saika matin'ny tahotra teto. Ary mba nanao ahoana ary k'aly izay? Ndraso hoe jerena! Fenosoa! Fenosoa! Tena mbola miesona be k'ala. Aleoko kofokofohana ka. Fenosoa a! An? Fa maninona aho teo? Fa manofy ve ndry e? Izay vao tsaroako. Ohatran'ny nisy nanindry mafy be izany akia aho teo a. Dia raha tsy nofohazin-dry iny aho tsy tonga saina mihitsy. Aleo ary ndry hangalako rano mangatsiaka vetivety e. Nahazarina eto hoe saika matin'ny tahotra e. Fa misy inona e? Misy mpamosavy mihaodihaody teo, fa vetivety ihany ilay izy dia nijanona. Mpamosavy hoe e? Ilay kala tsy manjary ity. Fa inona ihany izany no nitadiavan'ity sipa ity vao tsy hanara-body an'i Thomas intsony ity e? Fa maninona anefa ndry raha manontany an'i Thomas e? Amin'izay ho hita eo izay tena tiany. Raha hoe matahotra ndry an, dia tsy maninona fa hifanatrehana. Tsy ilaiko e! Aiza izay ahafantarako ny any na efa nomendry hody fitia sy be manak'izy dia izay zavatra tenenindry dia tanterahiny daholo. Paoziko ohatr'izao ve akia dia sahanao an'izany zavatra izany a! Farany tsy vocal a! Moramora kely vavan'ity a! Fa zao zany no lazain'i fa mpamosavy e! An! Tsy niteny an'izany kosa aho e! Inona ary ity? Afaka omeko an-dry anie Thomas e! Raha izay no tsy aritry-ndry aty amiko. Zao no teneniko an-dry an! Maninona ka? Hitan-dry ve ny nitako? To, to lehilahy be dia be. Ireo bandy ireo no hifandimby amin-dry. Tompo ô, ampio ahy e! Inona ny ataoko? Efa manodidina daholo zareo. Tena tsy afa-mitsoaka intsony aho. Io ry zalahy, ataovy izay mahafinaritra ny lisany eo e! Aza atao an'izao re ahy e! Marary anie izao e! Aza atao an'izao moa e! Vonjeo e, maty aho e! Fa inona koa ary ireo olona mitangorona be ireo? Fa misy inona ary e? Sady amin'izay toa lehilahy be da be, dia ohatran'ny vehivavy iray. Io ve tsy ady momba ny vehivavy indray izao? Vonjeo e! Vonjeo e! Aza ataonareo ohatr'izao ahy e! Oay, fa ahoana ary ireto lehilahy be da be ireto? Tena feno soa io a! Vonjeo e! Miala elisany teo! Zany ny daka be! Ampiako tontolo! Fa tsy raha hera ary ve izany hitako miaro le vehivavy izany e? Ol ty ra Tom a! Ampio lesy ahy e! Lozan'lah mijery fotsiny ve? Maty eo anie lty Fenosoa ty e! Tena hoe Fenosoa ve lty e? Aleo tonga dia darohako any koa ty eto akaikiko ty! Inona an'ity? Ary toa dia sintomiko mafy be any hianjera any. Fa inona fotsy ary no nataonareo tany e? Mbola ela be zay vao tonga aty. Ka tena tsy fantatro lesy a! Eto koa anie maro be e! Hery sy Thomas. Mikisana aloha ndry etsy amin'ny sisiny etsy fa aleo izay mitsam hiady amin'ireto eto e! Eny ary e! Fa tsy Thomas sy Hery ve ireto hitako miady amin-dry zalahy ireto? Inona koa ary no tonatonan'itony aty letia e? Tena simba indray ny planina. Ireto bandy ireto koa tsy mahay miady tsy ohatran'ireny tsy bandy ireny ve rangahy? Fa, fa ahoana ny zavatra nitranga teto e? Tena tsisy ariko mihitsy anie e! Nifanena tamiko teo Fanasina. Fanasina? Hay mbola tohizany ihany ny fomba ratsiny. Sady efa mivoaka alina dia mbola lasa jiolahim-bavy koa. Tena tsisy zavatra azoko anie le resahanareo e! Fa nay daholo izany zavatra teneninareo izany. Izany hoa! I Fanasina daholo ny aton'izao. Tena mila mandray fepetra haingana tsika fa hahita loza. Hay dia mbola izy foana ve? Efa hoe zany ko. Za anie tsy nody tamle sika avy namangy an'i Fenosoa iny e. Nisy vehivavy manara-maso mantsy tamin'iny de zay no tsy nodiako. Ataovy resaka matotra koa Rahery e. Fanasina ve lty dia vita vocal? Zany hoe fanasina le nanindry ato indray alina iny e? Ie, fanasina izany e. Thomas anie tsy maharaka an'izany e. Hitako moa Eliano niteny ahy hoe misy mpamosavy niôdiôdy. Tsy mifidy saranga koa izany ireny mpamosavy ireny? Voilà! Izay voalazanao izay mihitsy. Mba atero moto ireto za fa tena marary be indray anie le tanako folaka e. Ndao marina lesy aleo atero ny Fenosoa. Any an-trano no tohizana ny resaka. Mazoto be kosa raha izany a! Fantatro indray mahafalifaly an'lah io a! Kôpy izay kôpy e! Izay tsy kôpy aleo zinga eo foana e! Ndao hiala ary e! Elia! Ao ve ndry e? Ampio aloha zay e! An? Fa, fa maninona koa nareo telo no toa ohatran'ny reraka be daholo? Nisy nanenjika sa? Aa, avy niady tamin'ny fanasina akia izay a. Eh, sao dia afaka mahazo rano mangatsiaka kely aloha aho fa tena mangetaheta be mihitsy aho izany e. Ah. Ty ary e! Aleo aloha lesy hipetraka etsy aloha fa tena reraka mafy aho izany a. Marary ahy daholo ny vatako nifampisintona tamin'ilay tsy valary ireny. Eo ary e! Zay! Mety izao? Ie, mety izao fa misaotra. Fa inona koa ity mampisento? Ah, tsisy ka. Elia ô, avia vetivety ange ndry e. Ahoana ry Hery? Fenosoa ô, afaka valianao amin'izay ve ilay izy? Inona lesy izany? Ilay fitiavako. Sao averiko indray e? Moramora aloha fa sao dia henon'i Hery sy Elia eo izany. Eny ary e, manaiky hiaraka aminao za nefa. Nefa ahoana indray e? Ahoana Fanasina? Raha fantany hoe miaraka tsika ka. Avelao any izy e. Indray ary ko. Fa misy vaovao lazaiko aminareo marina aty ry zareo a! Hum, efa fantatro na tsy dia mibobaka aza ialahy e! Hoe ahoana ary ka? Hoe miaraka nareo ka. Sa diso ny eritreritro? Efa taminareo sy Hery niaraka nividy zavatra iny ne no tsikaritro fa manam-pitiavana azy ndry e. Ary efa lasa mpaminany koa ne nareo izany e. Mpaminany tsara fanahy sa mpaminany ratsy fanahy? Tsy mifidy saranga. Nosoratan'i. Tojo Nirina na Nirina Andria. Ireo hamelona ny tantara. I Aina, Larissa, Felana. Herimamy ary Tahiry Frédéric. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Tsitohaina ary Naja.